Taranja volleyball, hotanterahana ato ato ihany koa ny fiadiana ny tompon-daka ny Afrika ho an'ny faritra fahafito amin'izany taranja volleyball izany. Mitondra fanazavana mikasika ny izay ny filohan'ny fédération. Voalohany indrindra aloha, toy ny fivoriana nataon'ny comité ny zone 7 tany Maurice tamin'ny voalohany volana mey, dia nanapaka zany fa anao atao eto amin'ny Madagasikara ny édition voalohany amin'ny beach volley zone 7 nation, zay ho atao any Mahajanga amin'ny faha-8, 9, 10 ny volana jolay. Ho antsika malagasy, aiza ho aiza ny fanomanana? Mety anahoana ny endriky ny hoe ekipa-pirenena ao anatin'izay beach volley zone 7 zay? Ok, zay indrindra zany hoe zay efa nanao le championnat de Madagascar beach volley tamin'ny volana décembre teo, dia niainga tamin'iny ny fitilianan'ilay solontenantsika, dia natsaraina zany mazava ho azy, miezaky ny matsara foana, dia nivoaka zay nanao entraînement androany zany ireo ekipa manao ny mandrakotra ny ekipantsika zany. Manomboka zany zao ny fanomanana zay iarahana miasa ny fédération anankiroa, ny pétanque zany zay mampiatranany hoe atao amin'ny Bateau Beach. Andiany voalohany no an'ny zone 7 le izy. Ho antsika mpandray manokana, aiza ho aiza ny herijika hibatana ny amboara? Mazava ho azy nefa ny Madagasikara no mamelona ny zone 7, ary rehefa matoritory tsika dia matory ny zone. Ka am'izao fotoana izao ny andraikitro zany amin'ny maha tatana ny développement ny zone 7, amin'ny représentant ny zone 7 amin'ny développement amin'ny KVB, dia nentanina zany zavatra zany, dia izay no vokatra tsy maintsy ho azontsika zany, satria tsika ihany no mamela azy ary tsika tokony sangany amin'ny zone 7. Raha tahak'izay ny amin'ny beach volley, manahoana kosa ny fandaharanasa ho an'ny fédération amin'ny volley amin'ny ankapobeny? Ankoatran'le fanomanana sy ny fikarakarana an'ireo ankizy amin'ny alalan'ny tetikasa African Dream zay efa nilancenay moa zany, dia amin'ity taona ty koa zany, araky ny fivoriambe nataon'ny KVB tany Egypte zay natrehanay, dia niady mafy zay mba ampiatrano an'izany atao hoe fananana CAN zany, dia nahazo soamatsara ny fahatokisana avy any amin'ny KVB. Dia isika zany zao amin'ny volana août, manomboka amin'ny faha-17 ka hatramin'ny faha-27 volana août, ampiatrano ny atao hoe champion d'Afrique des nations cadette U18 filles zany, ka dia efa manomana zany koa zay manomboka izao, toy n'ilay fananana champion de Madagascar U18 filles natao tamin'ny volana marsa teo.